Zava-misy aloha zany a dia maromaro ny trano simba satria tafakatra valo amby fitopolo amby zato ny trano rano. Ny olana any mantsy zany hoe vitsy kely ny trano ao dura fa ny ankabeazan'ny trano zany a dia rotsopetana tototany ireny ka rehefa miakatra be le rano a dia lena ny rano ny vodin'le trano de tonga de mirodana fotsiny tonga de milety fotsiny le trano a de miverina tokotany indray zany ny ankabeazan'le tanàna misy an'ireo trano ireo. De zay le tafakatra hoe ny tranon'olona tsotra zany hoe enina amy fitopolo amby zato tonga de rava miverina tokotany mihitsy fa ny anakiroa amin'ireo zany a no tranompanjakana sekolo zany. Eo ambina mitrombo misy EPP anankiray a miala tanteraka mihitsy ny tafiray manontolo dia zay zany ny fahavoazana amin'ny resaka trano. Fa ny fambolena indray a dia tafakatra hatrany amin'ny valopolo sy eninjato sy arivo a ny tantsaha tonga nanao fitarainana hoe rava tanteraka le fambolena. Ny antony a tarabe le ranonorana ka rehefa tarabe le ranonorana dia taraiky be ny ketsa de voavoaketsa indray nefa zany le vary a de tonga indray le rano de mifohan'ny rano daholo le vary satria tsy mbola nanana faka mipetraka tamin'le tanimbary dia ohatran'izay zany ny fahavoazana any amin'ny akapobeny. Ny mangany fotsiny moa zany hoe faratsiny lalana zay efa ny aina ny faritra iny hatramin'izay a de vao mahay manatitrotraka an'le faratsiny lalana ny rano be zay nandrano tamin'ny faritra iny. Lay tetezina eo savia zany a nefa tena ratsy de ratsy fa rehefa mandalo eo zany ny fiara de samy mitondra ny madriena dia anahatra le madrien de mitsaka le tômôbila de rehefa lasa ny fiara de samy bata amin'ny madriena ndray. Any Kongo moa zany a iny efa voalaza iny nanomboka tamin'ny janvier 2015 tsisy taxi borosy intsony miasa any a mandraky ty ny androany fa na le olona zany mifatratra ao anatina camion na le olona mandeha tongotra de ny fiarandalamby ihany koa zay mampitohy any fianaratsoa manakara efa teo amin'ny telo volana teo zany tsy miasa. Io a lalina be lalina be io resaka io ary atrany am-piandohana mihitsy atrany am-piandohana de efa nahita mpanara-bavao rehetrarehetra hoe raha vao tsy voaja ny mpitondra ny lalàm-pandrenana tsy voaja ny mpitondra ny lalàna zay tokony ho ajainy de misy fiatraikan'izay a amin'ny piraitandrazana sy ny mpiarabelona rehetra satria itsiketo zany a dia mbola tsy nianatra ny maronisa ny vahoaka malagasy fa ny zavatra atao ny vahoaka malagasy de hoe manahaka ny mpitarika azy a sy ny mpitondra azy zany hoe le fihetsiky ny mpitondra sy ny mpitarika no ataon'ny lesona sy arahana ka raha ohatra mahitsy le mpitondra mahitsy le mpitarika mahitsy lay tafiny a dia mahitsy ihany koa izy fa raha ohatra ka hoe hitany fa misy zavatra fahafa ataon'le mpitarika de mahavanondoza na mahavita zavatra lesoka mihoatra lavitra ny eritreretina mihitsy a ny olona taritina sy olona fehezina raha ohatra ka hoe tsy mijoro tsara no mpitondra na mpitarika. Sosikevitra dia tsotre miverena amin'ny lalàna ajao le lalàna fa rehefa mahitsy ny mpitondra manaja tsara ny lalàna ny mpitondra mipirina daholy ny ambiny rehetrarehetra na tompona ndraikitra zany a na vahoaka satria miara-mahita ny atsika terena le vahoaka hoe ajao ny lalàna tanytandalanyity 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 mamerimberina hatramin'ny ministry ny foloanindray mamerimberina fa hoe tsekena fa tanytandalanyity tanytandalanyity nefa samy milaza miara-mahita any ny vahoaka malagasy rehetrarehetra fa nydalo any manafika amin'ny andro atoandro mandroba ombon'olona tsisy tratra tsisy fantatra ritra ny ombon'olona lany tanteraka de tsisy fantatra de enao idradradratra ty fa hoe ajao ny lalàna ajao ny lalàna ajao ny lalàna tanytandalàna ty nefa ny andraikitrao sy ny devoiranao vis-à-vis an'le vahoaka sy le firenena tsy vitanao ka le izy a tsy vitany tsony hoe mampitandrina mampitandrina fa tsy maintsy manao marika ny mpitondra tsy maintsy manao fitaratra ny mpitondra de manaraka ho azy ny rehetrarehetra enao ve de mino fa raha ohatra ka tena hoe mahitsy tsara ny mpitondra de misy tompona andraikitra sahanao kolokolo ve eo ambany fifehezana fa mato ny tompona andraikitra samihafa tsy miafina mihitsy amin'ny kolokoly de fantany hoe tsisy bedy zay le izy ka ao anatina pratika ny tsisy bedy tsika zao a de mampalahelo fa ny vahoaka madinika ihany ny teny ifatrarany rehetrarehetrarehetra.